firenena mandrakariva riavana malala nazoantsika miona toy zao miary iteran'andriamanitra ndray andrindra isaino ny tenin'andriamanitra zay hoe tsika mivelona mitian'io ity ho sakafom-panao antsika koa e ho aminareo zay olona voantso malala an'andriamanitra ray sy voatahiro an' Jesosy Kristy ampitombona ho anareo ne ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Sabotsy 7 Desambra 2022 imanjinantsika aloha hevitra hoe manantenan'Andriamanitra. Andeha riavana idera sy ankalaza eny ame voninahitra n'Andriamanitra isika. Miderahany Jehova, mentsoa ny anarany, atao fantatry ny firenena ny asany, mirao azy, mankalaza azy, saintsainy fagagana rehetra ataony, ataovy reharehanareo ny anarany masina, aoka hifaly ny fony izay mitady an'i Jehova. Mitadiavan'i Jehova sy ny heriny, ka tsao mandrakariva ny tavany, tsarovy ny asa magagana ataony, dia ny fagagany sy ny fitsarany vavany. Ry taranaka Abrahama mpanompony, dia nareo olombo fidy ny taranaka Jakoba. Jehova, izy n'Andriamanitsika, manerina ny tany rehetra ny fitsarana. Mahatsiaro ny fanekena mandrakizay izy, dia ilay teny zay voadidiny ho an'ny taranaka rivo mandeby. Amen. Andeha vavaka isika. Ry Jesosy Kristy tomponay io, Andriamanitra mpanory sy mampitandrina anay ianao. Misaotra anao izay ny amin'ny zavatra rehetra, ko mankalaza, midera, mame voninahitra ny anaranao masina. Tompo, mahatsiaro teny izay ho mpanota, ko mandohariko enatrehanao miaiky ny fahadisoanay. Mamindrafo aminay ary mamelany erikay. Fanamasino, midira, manjaka ty anatinay amin'ny fianonan'ny teninao, mitondra fanantenana ny amin'Andriamanitra. Ka namafisa anay, sy avoza anay amin'ny finoana ianao. Aminaran'i Jesosy Kristy tomponay, novanay ny vavakay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity riavana malala, dia hitanao ny epistilo any Hebreo. Hebreo 4:1 ny 9:4 ka hatramin'ny 12:10. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fa zay efa noazavainay indray mandeha, sady efa nanandrana ny fanomezana avy any amin'ny-danitra, sy efa nandray ny fanahy masina, ary efa nananatra ny teny tsara n'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainany ho avy, nefa niemotra dia tsy azo avozy indray ho amin'ny fibebahana, satria nanombo ny zanak'Andriamanitra indray amin'ny hazo fijaliana ka nanao azy ho fahamenarana. Fa zay tany mifoka ny ranonorana milatsaka aminy matetika ka maniry anana tsara ho amin'ny olona iasany azy, dia mahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa zay maniry tsilo sy songosongo kosa dia laviny sady akaiky ny ozona ary ny fiafarany dia ny odorana. Nefa ry malala, na dia miteny izany azy zahay, dia manantena zavatra tsara ny aminareo, dia zay momba ny famonjena. Fa Andriamanitra
tsy mba tsy marina nadiny ny asanareo sy ny fitiavana zay nasehonareo voninahitry ny anarany, raha manompo ny olona masina ianareo sady mbola manompy ihany. Ary mbola irinay ianareo rehetra samy aneo izany fahazotoana izany, mba azo fahatokiana be ny amin'ny fanantenana hatramin'ny farany, mba tsy hiketraka ianareo fa anahaka ireo mandova araka ny teny fikasana amin'ny finoana sy ny faharetana. Amen. Ravana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay efa ao am-ponao, ary angatanao am-ponao koa satria te hamonjy anao izy, te hanavitra anao izy. Mofinainao antsika anio ka andranetsika teo ny Hebreo 9:4 ka hatramin'ny 12. Epistily nisoratana ho an'ny kristianina rehetra zay efa nandray an'i Jesosy Kristy, koa omeny lesony, omeny fampianarany amin'izany. Manantenana Andriamanitra koa tandremo sao mihemitra. Zany riavana, tandremo sao mihemitra. Maro ireo olona efa nihemitra tamin'ny finoana ary mbola misy ankehitriny. Izy ireny dia samy efa nahalala fa ao amin'Andriamanitra irery ihany no mahavahan'ny olana rehetra zay manahirana azy. Tsapany fa ny fikasan'Andriamanitra dia feno fitiavana monjy ny olona rehetra. Olona makamamy sy nakatoa sitrapony tenin'Andriamanitra izy ireny, satria sakafom-panahy ny velomany isan'andro zany. Ny fiemorana amin'ny finoana dia fandavana an'Andriamanitra sy ny sitrapony. Tsy zavatra tapoko zany fa miandalana. Noho izany dia narina isika kristianina mba hiamina mandrakariva ka hiazona mafy izay efa niazona an'i Kristy Jesosy atsika, aritra amin'ny finoana sy ny fanantenana. Mampandiny tena lalina ravina filazana fa tsy azo avoazina indray ho amin'ny fibebahana izay efa mihemitra, fa isika tsy namana izay mihemitra. Noho izany ravina manantenana Andriamanitra ka zao miasa ampitiavana. Eo anatrehan'izany dia manantena ny mpino iroso hatrany mpanoratra mba ho hitany taratra amin'ny asa atao ny finoana mafy olona sy ny fanantenana tsy azozogozona. Nefa ry malala, na dia miteny izany azy zahay dia manantena zavatra tsara ny aminareo, dia izay momba ny famonjena. Miteraka asa ny finoana ry havana, ary anisan'ny anentanana eto ny fanaova-tsoa amin'ny olona masina. Ny olona masina ao an-trano no tokony sonjovana voalohany indrindra dia ny rahalahy kristianina sy ny mpiara-manompo ao amin'ny fiangonana. Manantenana Andriamanitra ry havana, tandremo sao mihemitra, miasa ampitiavana. Teo an'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Tompo, misaotra noho ny mofinaina nomenao izay mitodika manokana ho anay efa nandray an'i Jesosy Kristy mba hitandrina sao mihemitra ary hiasa ampitiavana. Io faharoantenanay ho anao amin'ny fiainana famonjena dia ny finoanan'i Jesosy Kristy sy ny teninao Andriamanitra ho anay. Mivavaka izay ho an'ny tompo nanjara rehetra sy ny vahoaka an'Andriamanitra hiatrika fanompom-bavahana rahampitso. Tompo, homba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonareo marary. Ampahirezinareo manamanjo, toanareo marefotsik'olona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana ary tsy nijovy ireo ny apikatrana. Io ny asa sy ny fihazakazanay amin'ny tiany ity indray. Tompo, vangio ny firenenay, tsabony sy arovy zahay Jesosy, fa milanao zahay hamonjy anay. Mivavakay dia toy ny anaran'le mpanavitra dia ilay Jesosy Kristy dia fantsangana tamin'ny maty. Amen. Tanteraka aminareo ny jonana totra anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Bataon'Andriamanitsika homendrika ny fiantsonana ianareo, ary ho tanterana misery fakasana tsara rehetra sy ny asa finoana, mankalazainao aminareo anaran'i Jesosy tompontsika, ary ianareo aminy kosa araka ny fahasahoan'Andriamanitsika sy Jesosy Kristy tompo, hatramin'izao ndraiky ao mandrakizay. Amen.